dia dia hianatra tantara anankiray eo amin'ny baiboly isika dia tsy iza fa ny tantaran'i Kornelio. Izany dia voasoratra ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko 10. Kornelio dia lazain'ny baiboly fa lehilahy anankiray nanany maizy azy teo amin'ny fiainany ara-nofo satria dia kapiteny tamina atokony miaramila antsoina hoe italiana izy. Kornelio dia mpivavaka tsara sady matahotra n'Andriamanitra, tsy izy ihany fa ny ankohona ny rehetra mihitsy. Tsy vitan'izay ihany fa Kornelio dia nanao fiatrana be tamin'ny olona sady nivavaka mandrakariva tamin'Andriamanitra. Ray andro izy dia nahita fahitana, nisy anjely nidina tao aminy ka nanambara taminy fa nivavaka sy ny fiantrana izay ataonao dia efa tafakatra eo anatrehan'Andriamanitra. Kanefa na dia izany aza dia nasainy ihany nandeha ho any Jopy izy mba hampiantso mpanompon'Andriamanitra iray ho ao aminy. Rehefa afaka izany dia naniraka ny zatoviny izy sy ny miaramila izay mpiaraka aminy ka napaka ny Petera izay nitoetra tao amin'ny Simona mpandokoditra. Rehefa izany no zava-misy dia Petera koa efa nahita fahitana, nampahitan'Andriamanitra fahitana tany amin'izay nisy azy tany satria raha ny tena marina tsy anjaran'i Petera ny jiosy dia tsy nanana raha mihitsy tamin'ny Jetilisa tamin'izany fotoana. Kanefa efa nalefan'Andriamanitra mialosady ny fahitana izay milaza fa azon'i Petera hohanina avokoa ny biby rehetra izay misy na maloto na madio satria efa nodiovin'Andriamanitra ireny. Rehefa tonga niraka tsy nisalasala Petera satria efa nialoha lalana ny fahitana, ary dia lasa Petera nanaraka nidina ho any an-tranon'i Kornelio. Rehefa tonga tany izy dia voalaza ny baiboly fa efa niandry teo Kornelio sy ny ankonany sy ny fianakaviany iray manontolo ary dia vonona mihitsy ny ampandroso an'ity lehilahin'Andriamanitra. Ary vao tonga moa Petera dia niankohoka teo atongony izy mba ho mariky ny fankasitrahany an'izany fahatongavany ity mpanompon'Andriamanitra ity izany. Rehefa izany aza no nisy dia nitohy Petera ny amin'ny fitoriteny sy ny fanambarana ny afatra tamin'ireo olona rehetra izay vory-lanina tao an-trano. Ary dia voalaza ny tenin'Andriamanitra fa nirotsaka tamin'izy ireo ny fanahy masina ao anatin'izany fahenoana ny afatra izany. Ary rehefa vita ny fitoriteny dia nilatsaka ny fanahy masina teo amin'izy ireo. Rehefa izany dia niroso avy hatrany tao anatin'ny batisa. Tena misy lesona goavana sika raisina ao anatin'izany tantara fohifohy izany. Na dia tany amin'ny firenena izay atao hoe Jetilisa aza, izany hoe firenena tsy matahotra n'Andriamanitra no nisy an'i Kornelio, dia tsy nijery azy tamin'izany kosa nefa Andriamanitra fa ny nijerevan'Andriamanitra azy dia ny asa tsara izay nataony sy ny etaeta tao anatiny mba hanompo hitady an'ity Andriamanitra marina. Izay natonga azy ambaran'ny baiboly mivavaka mandrakariva teo anatrehan'Andriamanitra. Randratsika dia mipetraka fotsiny amin'ny toerana misy atsika, mety hanambara sy lasitsika fa be loatra ny ota vita, efa tsy misy toerana ho atsony mihitsy ngamba ao amin'i Jesosy. Na zazo angamba efa tahaka izao amarintsika amin'ilay ratsy vitantsika ny tenantsika. Kanefa ny tena marina rehefa tsotritsika, rehefa mangetahetitsika ny hovangin'Andriamanitra sy ny hokasiny
ka vonina marina ny andray ilay famonjena tena izy. Nandray koa tsika mety efa mpivavaka ihany fa mipetraka fotsiny amin'ilay hoe anarana dia zay efa manao asa soa tahaka izao, efa manao asa tahaka izao zay anefa ilay famonjena marina tsy mbola tonga ao anatin'ny tokantranontsika. Te ilazantsika mihitsy Andriamanitra amin'ity anivety fa tsy mipetraka amin'izany fotsiny ilay famonjena fa ilaina mihitsy tsika mirosoroso lalindalina kokoa ka vonina ny ampandroso ny tena famonjena marina ao anivon'ny tokantranontsika mba ahafan'Andriamanitra hiasa eo amintsika androtsahany ny fanahy masina ao anatintsika mba hahatonga atsika olo mba ho vao tanteraka. Koa noho izany aza misalasala anatonany Jesosy raha mbola atao hoe anio mbola mitsotra ny tana mba soavany, mbola mitsotra ilay tana mpamonjeny, aza miandry apitso lava, aza miandry rehefa ho avy ilay fotoana izay ery amin'ny hôpitaly na efa ifandritan'ny olona rehetra, efa manomboka tsakoana, efa manomboka mangatsika ny tongotra ambany, izany hoe efa manomboka hisaraka amin'ilay vatana ilay fanahy amin'io, eo amin'izay vao koropahana hitady pasteur, hitady mpivavaka, hitady famonjena maro isan-karazany. Anefa indraindray amin'ireny fotoana tahaka ireny tsy maharitrela akory indrisy, tsy mba tsapa hamonjena, tsy mba tsatra n'ilay anjo farany. Noho izany aza mbola salama vatana, saina fanahy, mbola afaka ny mandinika tsara, mbola afaka ny mieritreritra tsara amin'ity anivety. Jesosy dia mbola vonina, Jesosy dia mandondona isan'andro ambaravarany fotsika, indro mitsangana eo ambaravaranao ka mandondona, fa misy mihaino feoko ka mamono ny varavarana dia hiditra ho amin'ny ao ary hiara isakafo aminy, ary izy amiko tsy afaka ny hanao forsy atsika mihitsy Jesosy, fa itsika no tompony lakilian'io fotsika io ka tsika ihany no afaka hamany fotsika mba handrosoany ao anatintsika. Noho izany aza manamafy ny fonao fatolory zany amin'ity anivety mba ahafahan'i Jesosy hiasa ao anatintsika.